mandresy ny fahafatesana ny tompo zany ry avako ny loha hevitra zay arahantsika mibanjina amin'izao paska 2022 izao ny tompo sy ny fiadanany tokoa ny ho amintsika rehetra ka tonga atsika tokoa io mipandresena miaraka amin'ny tompo andriamanitsika. Anio ry avako dia iombona amin'izao asa fanompono zao ny sokajy mino ary ny tendra ny zava-maneno kosa dia Andriamatoa rasoa manana herilaina. Io manam-poam-panahy sika ry avako anome voninahitra ny tompo amin'izao andro mpandresena izao. Omaniny ny salamo fahafito amby efapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Ny mpitarika no amaky ny andininy sy ankasa rehetra ary ianareo kosa no amaky ny andininy ankasa ifamaly ny famakitsika izany. Aorinan'izay kosa dia nira 970. Omany any koa ny fanekemponona zay ambaran'ny soratra masina dia ny fanekemponona laharana fahatelo izany. Ry avako malalo amin'ny tompo mampitomona aminao mandrakariva ny fahasoavanao mba ampiadanana avy amin'Andriamanitra raisika sy ilay Jesoa Kristy mpanavotra atsika. Mitsangana ry avako andeha isika hiara idera ilay tompon'ny tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka mity hahafantarana ary firenena rehetra miobio an'Andriamanitra mandresy firenena maro izy eo ambanitsika ary firenena samihafa ao ambanin'ny tongotsika. Amen.
ivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay izay ny an-danitro, rainay ianao amin'ny alalan'i Jesoa Kristy, lay tompo sy ny soloheloka anay, lay nandresy ny fahafatesana ny solovonao anay ka nitsangana indrindra tamin'ny maty, ka ankalazay ny sanandro sanandro, indrindra fa amin'ny andro Paska tahaka an'izao. Andriamanitra rainay izay nandrotsaka ny fanahy masina, nampiombona ny mpino rehetra ihany koa ka niombom-pandresena tamin'i Kristy zanakao, indreto izay rehetra manome voninahitra anao, miombona amin'ny fankalazan'ny fiangonana voalohan'ny voninahitra ao, ary ny fanegenay tompo dia aharitra amin'ny mandrakizay amin'ny fiainanay eny, izany fankalazana ianao ilay mpandresy izany. Koa izay rehetra tanterahanay eto, na ny vavaka na ny hira fiterana, indrindra fa ny famakina ny teninao sy ny fianona ny hafatra avy aminao, dia mba hatonga anay orona amin'ny finoana tokoa ane izany, ka hatonga anay hivoaka mpandresy ka tsy tahaka ny nidirana tototrano tamin'izao Paska izao ny voahanay eto. Ny fanahinao ary tomponao ambombanay rehetra, mba ho tena ho vava iray sy ho saina iray tokoa ny arahany aman-kalazanao Andriamanitra rain'i Jesoa Kristy, lay efa maty teo ambony hazo fijaliana ary nitsangana tamin'ny maty mba ho famonjenanay. Amen. Petraka ianareo ry havako. Ny Andriamanitra ivavahantsika ry havako, dia Andriamanitra fitiavana indrindra izy, tsy mamehana ho azy samy rery ny fanalahidiny ny fandreseny, dia ny teniny izany fa mizarazany ihany koa amintsika rehetra mba hatonga antsika rehetra tokoa hahalala ny lalam-pandresena amin'ity anio ity. Koa ianao ampanajana ry havako, ary sainosaino tsara ny sitrapon'Andriamanitra izay tia ny tompo ivelomantsika manao hoe fa voavony Kristy Paska ao antsika, ka dia aoka isika hanao andro firavoravona tsy amin'ny masirasiran'ny olom-po na amin'ny masirasiran'ny faharatsiana, fa amin'ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha kanalan'i Jehovah, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombeny ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Nandre zany sitrapon'Andriamanitra zany sika ry havako, samy mahatsiaro tsy nahatanteraka izany araka ny tokony ho izy, ary mbola be lavitra noho izany ary ny fahotana izay vitantsika, onde isika rehetra raikehitriny samy hanolotrika ny lohantsika hivavaka mangina hifona amin'ny tompontsika. Izany tompo no ampahany amin'ny tsy fahataterahanay, fa fantatray fa ianao ilay mandinika ny vo sy ny fo dia mahafantatra anay, koa izany ny antorahanay aminao tompo ankehitriny, mba iompam-pandresena aminao ny fahotana sy ny fahatalana izay amin'izao sisa izao, fa amin'ny anaranao ry Jesoa Kristy tomponay, lay fa nisoloheloka anay teo ambony hazo fijaliana
no hanonona izany mivavaka izany. Amen. Hoatsika izay nibebaka marina riavako, ary nanetry tena teo anatrenin'ny tompontsika mitsangana andray ny teny somafaly izay atolo no antsika ankehitriny. Hoy indrindra ny tompontsika manao hoe fa izao no fitiavan'Andriamanitra, dia nitandremantsika ny didiny sady tsy mahavesatra ny didiny. Fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao, ary ny fandresena izay eto mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Iza no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy no zanak'Andriamanitra, ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika riavako, ilay zanak'Andriamanitra dia voavela ny eloko rehetra ary amin'izao sisa izao aza manota intsony. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony, sarona ny fahotana. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloko, ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Dia riavako asehontsika tokoa amin'ny ankita maso fa reharehantsika tokoa ny fandresen'i Kristy izay isitrahantsika ny fandresena ihany koa. Dia rahantsika manonona riavako ny fanekem-pinoana ambaran'ny soratra masina dia ny fanekem-pinoana laharana fahatelo manao hoe mino an'Andriamanitra tsy toa aho izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka tamin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika aho, tonga izy hitady sy hamonjy ny very. Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, izy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mino ny fanahy masina aho, izy no manambara mifanahy itsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany nanaova-batisa antsika rehetra ho teny iray.
ny fandresena zay eto mandresy zao tontolo zao dia ny finoantsika. Tompo ampitombony finoanay. Amen. Petraka ianareo rehetra rehetra. Vaovony Kristy Paska ho antsika. Mifampiarapitsika riavako fa notahiny Tompo, notahiny manokana miomy mpandresena miaraka aminy amin'izao fotoana lehibe indrindra amin'ny fiainantsika kristianina izao. Fa hoy ny apôstôly hoe raha tsy natsangany Kristy dia foana ny toroteninay ary foana ny finoanareo. Ko tena zava-dehibe indrindra ho antsika riavana izao fiomboanantsika miara-manome voninahitra ny Tompo amin'ny Paska izao. Ko dia mifampiarapitsika ho tahiny Tompo mandrakarivo. Ny Tompo Jesosy rehefa niona voalohany tamin'ny mpianany, rehefa nitsangana tamin'ny maty izy, dia hoy ny Tompo tamin'izy ireo hoe fiadanana ho anareo. Dia hifanonana fiadanana tsika riavako amin'izao fotoana lehibe indrindra amin'ny fiainantsika pino zao. Ndeha ara-mitsangana ianareo rehetra riavako. Na ory ianao na manana, na marary mila fanasitranana, na ny avy aty antsinana na ny avy aty andrefana, ho tanteraka amintsika tokoa ny ariavako zany fiadanana zany, na ny atsimo na itsika ty avaratra, ny fiadanan'ny Kristy tokoa no amintsika ka tonga atsika io mimpandresena miaraka aminy. Ny hivavaka isika. Jesosy, ny fiadananao tokoa ane zay nomenao ny mpianatra ao fahizay mo aminay mandrakariva, ka na inona lalana ho diavinay dia naradianao zahay, ary na toy inona trangam-piainana mianjady aminay koa dia ny fiadananao no entinay miatrika an'izany. Misaotra ndrindra Tompo no ny amin'ny fiadananao. Amen. Afaka mipetraka ianareo rehetra riavako. Dia tonga amin'ny fotoana ilazana ny raharahany fiangonana isika ry havana. Aoriany ireo raharaha vitsivitsy izay holazaina dia ny solitena amin'ny FDL no anao fanentanana eto ary ny ray aman-dreny mpitandrina no amarana ny raharahantsika. Ary amin'ny fitandremana Ambohitately. Ny fiotantely Ambohitately dia faly manasantsika hanatrika ny antsakira iarahany amin'ny sekoly Taniketsa Ambavahadimitafo, ny tsantany Mamasina Zandriny, ny atoko-pihira Mainty Milaly FJKM Antsimony Mamasina ary ny orkestra Ambohitately. Izany dia ho tanterahana ny Alahady fahavalo May 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny FJKM Ambohitately. Tsy misy ny vidim-pidirana fa rakitra no atolotra mba ahafahana hividiana ny fanamafisam-peo. Amin'ny asabotsy fa 13 aprily 2024 amin'ny 2 ora tolakandro ao amin'ny FJKM Andrainarivo no hanatanterana ny famoahana any Pasteur Arthur Randrianarson izay mpitandrina mpizatra raha teto amintsika no ny fahavitany ny Master 2 amin'ny faculté Ambatonakanga.
avy amin'ny hafa ilazana isika ankizy sy ny mpiandraikitra fa misy répétition anio alahady fa 17 aprily amin'ny rora sasany eto am-piangonana ho fanomanana ny fety ny fahazavana izay atao ny alahady heriny anio 20 aprily ho avy izao. Avy amin'ny TMT Fianambe voalohany izay ho tanterahana ny 30 aprily 2024 amin'ny 7 sasany ka hatramin'ny 12 atoandro ao Antsahabe eo ampitan'ny école française tanànan'ny chef Sagam, mitondra rano sy tsakitsaky miomana amin'ny valopy atao ho vokatra. Avy amin'ny Dorcas hiatrika ny Dorcas efatrano isika ny 17 aprily amin'ny 2 ora ko antsoina isika Dorcas ho tonga amin'ray eto am-piangonana hanao ny fandaminana amin'izany. Vondrona fototra laika. Ny vondrona fototra laika dia hanatanteraka ny fivorim-be voalohany ny 17 aprily 2024 izay tanterahana eny Mandroseza amin'ny tokantrano Andriamanitra Roger sy Oly Rambintsoa. Ny fandaminana dia ho alefa amin'ny SMS. Filazana manjoa. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesanay anareo fa ny hava-malalanay Raminsoa Herniana Remy dia natsoiny ny ray ody any amin'ny ny zoma 15 aprily 2024 rehefa ny vahiny 45 taona eto an-tany. Nampandehantsika dia ny vadiny, ny zanany, ny zafikeliny, ny taizany, ny ray tampo aminy ao anatin'izany Razafimbelo Florence Voangy ary ny zanaka manjafiny, ny ray tampo amin'ny vadiny ary ny fianakaviana manontolo. Ny nofiny dia hiala ao an-tranony LOVV 18 Ankady Tapaka Hauteville ny alatsinainy 17 aprily 2024 amin'ny 12 ora atoandro ary hoentina hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ao amin'ny FJKM Ambavahadimitafo ary apetraka eny amin'ny fahasandrazany ao an-tanety Alasora. Ny famangina sy fampahirezana izany avantsika izany dia efa notanterahana omaly. Taratasy fisaorana. Ny reniny Razair Suedvige, ny ray tampo aminy Rakotovao Sperline, Rabetrano, Andrianabo sy Janina, ny zanany ary ny fianakaviana manontolo dia maneo fisaorana sy fankasitrahana feno ny mpitandrina mivady, ny birao ny fiangonana, ny sampana rehetra ary ny fiangonana manontolo izay nampahery ny trotro-ambavaka ny dodody nanotrona azy ireo tamin'ny fodemandry ny avany Rakotaormanana Jean Aimé. Andriamanitra manakarepasoavana ane hamaly fity anareo. Ny fianakaviana dia nametraka fararakitra ho fampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Dia toy izay ireo raharahany fiangonantsika ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Faly miarabantsika vahoaka an'Andriamanitra ry havana amin'izao andro firavaravony izao andro pasika fandresena. Dia manonona ny fiadanana ao anatin'ny mandanao ary fanambinana ho an-tapanao araka izay voasoratra amin'ny Salamo 2:20 andininy 7. Dia faly miarabantsika diakonina sy lolona satria tokoa dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy satria tokoa dia alahady ny fikambanan'ny diakonina sy lolona koa androany. Fifaliana tokoa no azahoantsika amin'ny fanatry tava ry havana sy miara-midera amin'ny tompo satria rotana mifanisy zay dia tsy nisy izay alahady ny fikambanana izay noho ny amiana ara-pahasalamana. Ny tompo koa dia manana ny fotoanany izay isaorantsika azy. Tsy adino ny misaotra antsika rehetra amin'ny fiaraha-misalahy satria dia vitantsika tsankany sy andavana avokoa ny adidy rehetra izay natrehantsika na izany aza. Ny zavatra rehetra koa dia miara-miasa soa izay tian'Andriamanitra. Amin'ny mahalady ny fikambanan'ny diakonina sy lolona ikelahady ity dia misy ireo valopy izay nozaraina ho antsika diakonina sy lolona tsirairay avy. Ka dia isaorana melohantsika amin'izany ezaka efa fanoantsika izany ary atrehantsika araka izay fanomen'ny tompo antsika tsirairay. Fa io ny tompo araka ny epistily 2 an'ny Korintianina 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha misy ny fahazotoana dia araka izay ananany no ankasitrahana fa tsy araka izay tsy ananany.
ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Isaorantsika riavako ny tompoandriamanitra ny amin'ny fataterahany zao fotoan lehibe omeny ny tompo atsika izao, indrindra fa ny fataterahany ny herinandro masina. Mankasitraka ny tompo sika noho ny fivimbeniny atsika fa nateo raha zay mety fahalavira toerana, toetry ny andro, ny aizina ihany koa dia tsy nahasakana antsika maro be zany. Miompy pijaria miaraka tamin'ny tompo ary ankehitriny miompy mpandresena miaraka aminy ihany koa. Dia mankasitraka atsika rehetra, tsika rehetra zay ranona anjara na teto toerana zany, na tamin'ireo fiangonana taty amin'ny efatrano, mankasitraka atsika rehetra riavako tamin'izay rehetra nataontsika, na ny tatom-piangonana zany, na ny tany ivelan'ny fiangonana ihany koa zany, satria nisy ihany koa ny tany ivelan'ny fiangonana fanazavana ny lalana ohatra tamin'ny alakamisy masina ireny. Dia mankasitraka atsika rehetra riavana zay nandray anjara tao anatin'izany, ary dia mitombo tokoa ny omba atsika rehetra ka na inona na inona lalana sedra mbola lalovantsika dia nazava ny fiainantsika mandrakariva izy ary hitondra atsika ao amin'ny fandresena mahatretrika. Ny faharoa riavako dia isaorantsika ny tompo ihany koa ny fitahin'ny fiangonana fa tamin'ny alalan'ny antoko-pirana Ambavahadimitafo dia nahazo fanomezana avy amin'ny tompo. Dia tsy inona moa zany fa synthétiseur vaovao zany. Raha olona izy dia mba hampanianoa kely mba hoe nivoaka an'Andriamanitra hoe ao ve le izy aloha mba hoe nivoaka an'Andriamanitra iny ny feony aloha. Ny mpanao salamo mantsy riavako dia milaza hoe midera azy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sotana. Alefaso kely ny feony anona hoe sao dia tsy maneno. Le hitehaka ny tompo tsy riavako noho amin'izany fanomezan-dehibe izany. Ny tompo tokoa ny hanambina ny fiangonana manontolo miaraka amin'ny antoko-pirana Ambavahadimitafo mba hahatonga tokoa zany fitaovana zany mety manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny ampiasana azy rehetra. Ny fahatelo riavako isaorantsika ny tompo noho ny fitahin'ireo mpanompony izay nanome rakim-pisaorana tamin'izao anio izao. Mpanompon'Andriamanitra tsy mitonona anarana manao rakim-pisaorana, andramika izao fa tsara Jehova, sambatra izay olona mialoka aminy, manolotra rakim-pisaorana vola 7 hetsy ariary, ny 5 alina ariary ho an'ny tantely sakristain, ray hetsy ho an'ny mamre, ray hetsy ho an'ny sokajy miny, ray hetsy ho an'ny voamiera sosialy, ray hetsy ho an'ny sampana sekolelady, ray hetsy ho an'ny vondrona fodotra laika, ray hetsy ho an'ny antsana Ambavahadimitafo, 5 alina ho an'ny pastera onja, ary ray hetsy ho an'ny pastera Randriana Arso Alain. Rakim-pisaorana ihany koa hanome sainanao sy hampianatra anao ny lalakalehanao ao, hitsinjo anao ny masoko ka hanolo-tsainanao ao. Mpanompon'Andriamanitra tsy mitonona anarana manome rakim-pisaorana vola 4 alina ariary, ray alina ariary ho an'ny afa, ray alina ariary ho an'ny STA, ary 2 alina ariary ho an'ny pastera. Farany riavako kanefa tsy ny kely indrindra, efa nanentanana antsika tao anatin'ny alahady maromaro zay, dia ny amin'ny fivoriam-ben'ny faritra Avaratr'Andohalo zay tanterahana eny amin'ny FJKM Ambavahadimitafo amin'ny sabotsy ho avy zao. Fotoan lehibe tokoa ho an'ny kristianina, ho an'ny fiangonana 7 tafo, ary ao anatin'izany tsy Ambavahadimitafo riavako io fotoana io, ka nentanana antsika rehetra mba samy ho tonga hiara-nome voninahitra an'Andriamanitra amin'izany fivoriam-be izany. Sabotsy ho avy zao manomboka amin'ny 7 oramaraina. Sika moa tahaka ny fanaontsika amin'ny fivoriam-ben'ny faritra sy ny soadapartany reny dia misy fandaminan'ny fiangonana ka zay tapa-kevitra handeha hiaraka ao any dia mba manatona atao amin'ny fandrarana riavako misoratra anarana anio no fara fisoratana anarana amin'izany. Tsarovy riavako fa tena zava-dehibe tokoa ho an'ny tompo ny fiarahantsika manome voninahitra azy, fa indrindra isika ato anatin'ny faritra Avaratr'Andohalo izay azo lazaina fa faritra lohalarana ato anatin'ny soadapartany, dia tena mariky ny fampahezana sy ny fiombonana ho antsika ny fahatongavantsika amin'izany. Ka raha mbola azo alamina ihany ny fotoana dia alamino mba azahoantsika miara-manome voninahitra an'Andriamanitra amin'izany. Dia ho an'Andriamanitra reny ny voninahitra fa ny fanahy masina kosa ho amintsika rehetra, azahoantsika manatanteraka zay tandrify antsika tamin'izay rehetra nambara teo. Ankehitriny ariavana dia ho asehontsika amin'ny endrikita maso fa vahoaka ny fandresena tokoa isika ary mahay misaotra an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, indrindra fa amin'izay nitahiny antsika.
ao anatin'ny feonjava-maneno ry havana anaovantsika mpitsanganana ny rakitra izany sarovy ry havako fa zay manome ampifaliana no tian'Andriamanitra kosa mi manome arak'izay nitarihan'ny fanahy azy.
dia hivavaka sika riavako anolotra ireto fanatitra fa indrindra navao ny fanolora-tenantsika mba io mimpandresena amin'ny tompontsika hivavaka isika. Indrehetra izay Jesoa izay navotanao tao anatin'ny faharesena. Indrehetra izay Jesoa maneho ny fifaliana sy ny fisaorana anao ka manolotra ireto rakitra ireto azahoan'ny fiangonanao mitoro ny filazantsarana ka hitaona olona maro io mimpandresena aminao fa tsy ny rakitra ihany tompo no atolotray fa ny tenanay mba ho iraka ao iaina sy izary zany fandresenao zany eny anivon'ny tokantrano, fiarahamonina, ankonina, firenena indrindra ety anivon'ny fiangonanao. Dia mianaran'i Jesoa Kristy ilay mampandresena anao anaovana izany mivavaka izany. Amen. Petraka ianareo rehetra riavako. Aorinan'ny vavaka ho an'ny ankizy sy ny tanora riavako dia ireo zanatsika ao amin'ny tany ketsa no anao anjara hira vitsy izany dia isy vavaka sy famakiana soratra masina ary ny hira 500 ny 9 voalohany kosa no itsy anatsika ny afatro ny tompo eo am-pitsanganana ary aorinan'ny afatro ny tompo no anao anjara hira ny antsana ambavahadimitafo. Manasa anareo ary rankizy tanora zatovo mba hitsangana amin'ny toerana misy ianareo. Hivavaka isika. Indreto izay ankizy Jesoa, zatovo sy tanora, miombona amin'ireo zokinay koa izahay sy ireo ray aman-dreninay, misaotra anao fa mahatratro izao Pasika izao. Ny fanirianay Jesoa na dia mbola zaza ary izahay dia mba hanaradianao sy ho mimpandresena aminao indrindra amin'ny fiainanay ao tokantrano miaraka amin'ny ray aman-dreny, indrindra amin'ny fianarana izay tanterahanay, fa indrindrindrindra ihany koa amin'ny fiarahanay manompo anao sahady etỳ anivon'ny fiangonana. Misaotra Jesoa fa tsy diso anjara amin'ny fandresenao izahay. Amen. Petraka ianareo.
Iara iombobavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra rainay io, misaotra anao zahay noho ny amin'ny fitiavana aseho anao isan'andro isan'andro. Tamin'iny herinandro masin'iny dia naseho fa na dia ny zanako ilay tokana aza dia nafoinao ho anay. Misaotra anao zay noho ny famonjena vitany, atolo ny maimaim-poana ho anay rehetra. Ampianaro izay hiazona izany famonjena izany. Ka amin'ny alalan'izay hianonay ny tenao mandrakariva, ireny no tsy maintsy hifankazaranay aminao Andriamanitra. Misaotra anao ary izay raha afaka mangataka ny fanano masina indray, hanazava ny aty anatinay rehetra, ary hanazava ny teny izay hoentina ho an'ny sambatan'olona. Dia azavela hisy hevitra fa tsy ho azy izany teny ambala izany, fa ataovy mitoetra ao ambanin'ny tana maherinao izay rehetra, ahay hiaino tsara misofina malady, handray amin'ny fo sy fanavonina tsara ao amin'ny fankatoavana. Dia amin'ireo fo ny sambatan'olona ka toano fanahy mazoto, ary dia mitenena Jehovah fa miaino izahay mpanomponao. Dia amin'ny anaranao Kristy tianay, mifona ho anay ankavanana indray no azonay mivavaka toy izany. Amen. Iaraka mamaky ny teny soratra masina isika. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny Isaia 5:20 ny 1:20 ka hatramin'ny 5. Isaia 5:20 ny 1:20 ka hatramin'ny 5. Rehefa hita izany dia ho vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Jehova o Andriamanitra ianao, anandratra anao sy hiderany anaranao ao, fa efa nanao zava-mahagaga ianao, dia zavatra efa voakasa hatramin'ny ela, sady mahatoky no marina indrindra, fa efa nataonao tonga korotam-bato ny tanàna mimanda dia rava tokoa. Ny lapan'ny fahavalo dia nataonao tsivaniko tanàna, tsy hatsangana intsony mandrakizay iny, ka dia ankalazanao ny firenena masika, atahotra-nao ny tanàna firenena lozabe. Fa fiarovana mafy ho an'ny reraka ianao, ny fiarovana mafy ho an'ny malahelo amin'ny fahoriana. Fierena amin'ny ranonoram-baratra, fialokalofana amin'ny hainandro. Fa ny rivotry ny mahery dia tahaka ny ranonorana, mifafy mamely ny ampiatany. Tahaka ny fandresinao ny hainandro izay mamely ny tany karakaina, no andresenao ny fitapatapan'ny firenena hafa. Tahaka ny amin'ny hainandro resy ny aliky rahona matevina, no andresena ny fanakorany olon-dozabe. Ary Jehovah tompony maro dia anao fanasana ho an'ny firenena rehetra eto amin'ity tendrombohitra ity, dia fanasana amin'ny zavatra matavy, fanasana amin'ny divay efa miotrika ela, zavatra matavy betsoka, divay efa miotrika ela sady voadio tsara. Ary ifoanany eto amin'ity tendrombohitra ity ny sarona izay manarona ny olona rehetra, sy ny rakitra izay arakitra amin'ny firenena rehetra. Hofoanany tsy hisy mandrakizay ny fahafatesana, ary Jehovah Tompo hamafa ny ranomaso amin'ny tava rehetra, sady hanafa tondromaso ny oloneny amin'ny tany rehetra. Fa Jehovah no efa niteny, ary ho lazaina amin'izany andro izany hoe: indro Andriamantsika izay nandrasantsika monjy antsika, indro Jehovah izay nandrasantsika. Koa dia aoka ho faly sy ho ravoravo amin'ny famonjeny isika. Filazantsara araka ny Jaune, 20:1 ka hatramin'ny 10. Filazantsara araka ny Jaune, 20:1 ka hatramin'ny 10. Ary tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro dia nandeha maraina koa mbola maizimaizina akany amin'ny fasana Maria Magdalena, ka nahita ny vato voaisotra tamin'ny fasana. Dia niazakazaka nakany amin'ny Simona Petera sy ilay mpianatra tian'i Jesosy izy, ka nanao taminy hoe: nalainy olona tao am-pasana ny Tompo, fa tsy fantatraiza nametrahany azy. Dia nandeha Petera sy ilay mpianatra anankiray ka nakany amin'ny fasana,
ary niara-ny azakazaka izy roalahy ary ilay mpianatra anankiray ny azakazaka mihoatra mipetera ka tonga taloha tao amin'ny fasana ary noho niondrika ny tsirika izy dia nahita ny lambapaty nipetraka teo nefa tsy niditra tao izy ary avy eo koa Simona Petera nanaraka azy dia niditra tao am-pasana ka nijery ny lambapaty nipetraka teo ary ny mosara izay nafeny lohany tsy mba mipetraka tamin'ny lambapaty fa voavalona mitokana ary tamin'izay dia niditra koa ilay mpianatra anankiray izay tonga taloha teo amin'ny fasana ary nahita kanino fa tsy mbola fantany ny soratra masina fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty Jesosy dia lasa indray mpianatra nody tany aminy. Epistily voalohany soratan'i Paoly ho an'ny Korintianina. Epistily voalohany soratan'i Paoly amin'ny Korintianina, toko 10 andiny 4:50 ka hatramin'ny 9:50 farany. Fa rehefa nitafy ny tsy fahalovana ity mety loha ity ary mitafy ny tsy fahafatesana ity mety maty ity dia ho tanteraka ny teny voasoratra hoe ny fahafatesana no resena kalevona. Ry fahafatesanao, aiza amin'ny fandresenao? Ry fahafatesanao, aiza amin'ny fanondronanao? Fa ny ota no fanondrona amin'ny fahafatesana ary ny lalàna no herin'ny ota. Fa isaorana ny Andriamanitra izay name antsika amin'ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Koa amin'izany, ry lahy malalako dia miorena tsara, aza miova ary mahay fahabe mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Ray masonao manansinany amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny fanahy masina ny ariavako, ilay fanahy izay efa nampitoetra ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny apôstôly ka nahatonga azy eo naresy ny asan'ny maizina rehetra. Izany fanahy izany koa no ampitoetra omponao ny tenin'Andriamanitra izay novakiana teo ary mbola hotoriana aminao ankehitriny. Amen. Ataovy ambany masinao ariavako ny bokin'ny Korintianina voalohany toko 10:20. Korintianina voalohany toko 10:20 ka ny andininy 4:50 ka hatramin'ny andininy 9:50. Anisan'ny zavatra tena mamy ny olona riavako zany hoe mandray fanomezana zany na mahazo zavatra zany
na ankizy na tanora indrindra fa isika lehibe dia tena zava-dehibe amintsika izany hoe mahazo fanomezana na mahazo zavatra izany. Ary raha sendrasendra adino sika na tsy mahazo sika nefa ny hafa mahazo, alahelo re zao ary tonga hatrany amin'ny atezerana mihitsy ary. Hitantsika moa reny vaovao maro samihafa mila tao aorianan'ireny fandalovan'ny rivo-doza ireny, dia nisy le fizarana zavatra sy fanomezana maro samihafa sy fanampiana maro samihafa ireny. Alahelo re zany sy atezerana ho an'ny tsy nahazo. Anio nefa riavako, tena tianao ny tompo amin'izao andro paska izao, mahatonga anao hivoaka mandresy dia manome fanomezana ho anao Jesosy. Tsy mila misoratra anarany ianao, tsy akijery hoe manahoana ny kalitao any tranonao na manahoana ny fivelomanao, fa tena tianao ny tompo ka manome fanomezana ho anao amin'ity anio ity. Ary Paoly apôstôly dia milaza izany indrindra eo amin'ny 7:20 amin'ity Korintianina 1:10 ity, manao hoe fa isaorana ny Andriamanitra izay manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa isaorana ny Andriamanitra izay manome ny fandresena ho antsika, ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Izany ry havako, ny Andriamanitra ivavahantsika. Tena Andriamanitra fitiavana izy, ary porofon'izany fitiavana izany dia manome, manolotra ary maimaimpona tsy misy takalony izany fanomezan'Andriamanitra izany. Fa indraindray moa tahaka antsika amin'ny fiainana andavanandro ihany, rehefa somary jembijembon'ny adi-piainana iny tsika, rehefa reraky ny asa mandrara iny tsika, ka na misy manome fanomezan-dehibe ho antsika ara, dia lasa ohatran'ny miraikiraiky zany tsika, lasa velom-panahina ary tsika hoe sao dia fandrika iny, sao dia hafahafa zany fanomezana zany. Fa anio ry havako ny tompo Jesosy, lay nandresy ny fahafatesana ka nitsangana tamin'ny maty, tia nome fanomezana anao izy. Ka ny voalohany, raiso zany fanomezan'i Kristy ho anao zany, raiso ny fanomezan'Andriamanitra. Aza velan-dalo fotsiny zany, fa raiso ny fanomezan'Andriamanitra ry havako. Ary zany raha toy ny ambaran'ny Paoly eto hoe isaorana ny Andriamanitra izay manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Fanomezana hafakely nomeny Kristy antsika ry havako, dia tsy inona izany fa ny fandresena. Tsy mbola fandreseko aloha, na mbola fandresenao, fa raha izaho sy anao, inona moa izaho sy anao no hivoaka mpandresy? Fa fandresena vitan'i Kristy. I Kristy no niaritra ny mafy, izy no nijaly, izy no maty, fa nandresan'ny fahafatesana kosa nefa izy. Ary zany fandresen'i Kristy izany ry havako nomeny anao ankehitriny. Raha ny ambaran'ny Paoly eto ry havana, indrindra fa mijery ny 9 eo ambony tsika, dia 9:20, dia zavatra telo no anisan'ny noresen'i Jesosy Kristy. Voalohany indrindra dia ny lalàna. Tsy hoe ratsy akory ny lalàna, fa teo amin'ny jiosy ry havako dia nanana lalàna be dehibe izy ireo. Akoatra ny didy 10 izay nomen'Andriamanitra, dia mbola namahavahy zany izy ireo ka namorona lalàna maro be, misy any amin'ny 590 sy 300 any hoany ny isany. Zany hoe raha zaraina amin'ny isan'ny andro zany dia misy didy ray isan'andro isan'andro, izay tsy maintsy akatoavina ara-baky teny, ka lasa mifampitsikilo mihitsy ary izy ireo. Izany sao dia tsy manaraka ny lalàna, izany sao dia tsy manaraka ny lalàna. Ka na dia tsara ilay lalàna, dia tsy le fahatsarany tsony ny velomana azy, fa zary lasa fihatsaram-belatsy. Ka mody manaja ny lalàna ivelany, fa tsy tena hivelomana sy taterahana akory zany. Ka zany no anisan'ny noresen'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana, zany fanarahana ny lalàna amin'ny fihatsaram-belatsy izany. Fa raha mihaino ny tenin'ny Paoly ihany koa tsika, dia anisan'izay tena noresen'i Jesosy Kristy ary nanaovany sorona ny ainy mihitsy dia ny fahotana. Sy ny fahotan'i Kristy, fa zanak'Andriamanitra tsy mpanota izy, fa ny fahotako, ny fahotanao sy ny fahotantsika no noresen'i Kristy. Ny fanaon'ny jiosy ry havako rehefa misy olona manota, dia maka
biby anankiray ondro moa ny tena fanaon'izy ireo dia alatsaka ny raha ny ondro io ary ny raha latsaka iny no atao fanaritra eo anatrehan'Andriamanitra manaisitra ny fahotana fa be loatra ny fahotany ny zanak'olombelona ka tsy ondro intsony no natao sorona fa ilay zanak'ondron'Andriamanitra dia Jesosy Kristy mihitsy no nanaiky atao sorona mandreseko sy andresenao ny fahotana fa ny zavatra fahatelo no resen'i Jesosy ry havana rehefa hitsika loatra resin'i Jesosy ny fasana voakidiny vato be zay nanakana an'izany fasana zany anisan'ny zavatra tena atahoran'ny olombelona ry havana indrindra fa tsika ankizy madinika moa ty resaka fasana ity ary na ny lehibe ary rehefa manomboka rivariva sy samandalo eny amin'ny fasana fa ankehitriny moa mampalahelo fa dia misy efa sasa ka na amin'ny andro mamantonalina ary dia misy mitsofoka any amin'ny fasana maka ny zavatra ao anatin'izany fasana zany mampalahelo moa zany fa amin'ny ankapobeny tena atahoran'ny olona zany hoe fasana sy ny fahafatesany zany anisan'ny fahavalo farany ho ny sovatra masina ary zany ry havako no noresen'i Jesosy mba tsy atahotra intsony ianao ny amin'izay fahafatesana mba tsy atahotra intsony ianao ny amin'izay tontolo manodidina azy tsy hoe tsy ho faty akory tsy hoe tsy andalo any amin'ny fasana akory tsia fa tsy angejanao zany ka hampatahotra anao ka tonga anao tsy havita zay tokony ataonao sy hajoro amin'izay tokony hojoronao ireo zavatra telo ireo ry havako no noresen'i Jesosy ary ireo fandresena telo ireo resin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ka nitsanganany tamin'ny maty izany fandresen'i Kristy izany no omeny ianao amin'ny maim-pona mba hahatonga anao tsy hatahotra ny fahafatesana intsony mba tsy hahatonga anao hivarina amin'ny fahotana intsony ary tsy hahatonga anao voageja ny fiatsaram-belatsia amin'ny didy aman-dalàna ary ny fombafomba intsony dia natolotsy Jesosy ny ainy teo ambony hazo fijaliana inona ny vokatra zany vokatra zany dia zao na inona ratsy vitanao tamin'izay lasa izay zao tenin'Andriamanitra zao dia manambara fa voavela ny elokao no ny amin'ny fandresen'i Kristy tena voavela ny elokontsika no ny amin'ny fandresen'i Kristy ka tsy misy intsony zavatra mangeja atsika na fahotana na fahadalana fa efa vitany Jesosy ny sorona teo ambony hazo fijaliana fa tahaka ny fanomezana rehetra moa ry havaka nambara taminao teo raha tsy raisinao amin'ny tananao zany tsy ho voarainao ndeha me ohatra zao ohatra me konioby zao ty solomaso tena dia efa manana ary izy azony ve zao ty sa tsy azony tsy azony satria mety mieritreritra nareo efa manana izy mijanonao amin'ny toerana izy tsy azony ty satria sy noraisiny tamin'ny tanany ianao kory havako amin'ity anio ty manolotra ny tanany tompo manome fanomezana anao dia ny fandreseny azavariana amin'ny tanisan'ny faharesenao na ny faharesentsika fa sokafo ny masonao anio atoloro ny tananao sokafo ny fonao raiso ny fanomezana omeny Kristy dia ny fandreseny zany ka na inona endrim-pahafatesana eo amin'ny fiainanao dia raiso ny fandresen'i Kristy fa aza mety ho resen'ny tahotra sy ny fampitahorana intsony amin'izao sisa izao fa efa resin'i Jesosy anao zany ary na inona fahotana vitanao tamin'izay lasa izay aza mety ho andevoziny fahotana intsony anisan'ny zavatra tsy zakatsika zany andevoziny zany kanefa indraindray mampalahelo fa misy andevozany fahadalana sy ny faratsiny tsaro fefa nandresy Jesosy raiso ny famonjeny ka aza mety andevozany reny fahotana sy ny fahadalana reny intsony ianao ary aza mentehitra amin'ny fombafomba aza metrehitra amin'ny fanarahadreny rano fotsiny amin'ny fivavahana sy ny fanompoana an'Andriamanitra fa mentehera amin'ny Kristy sy ny fanavotana izay vitany mentehera amin'ny Jesosy sy amin'ny sorona izay vitany Jesosy ihany jerena dia hivoaka mandresy ianao fa raha mbola olona ny jerenao raha mbola vatatrano ny jerenao na fombafomba ny jerenao dia mety mbola ho resy any ianao fa Kristy lay mpandresy no miantso anao koa anio mba ho tiany ho sakaizan'ny mpandresy ianao ka mentehera amin'ny irery ihany raiso anio ho tompo sy mpamonjy anao Jesosy ekeo mihitsy izy no hibaika anao eo amin'ny fiainanao aza ny tahotra na ny any am-paosinao na ny any amin'ny kontonao na zay mahazatra anao nibaiko anao fa aoka Kristy sy ny sitrapony no hitantana ny fiainanao ary zany no natokany Paoly laza hoe fa hisaorana ny Andriamanitra zay manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy a Kristy tompontsika Andriamanitra ty ny Andriamanitra ivavahantsika ka nomeny hatramin'ny zanany lahy tokana ara mba ho avitra sy solo antsika ho marika zany fitiavany zany
inona kosa ary havako no andrasan'Andriamanitra amintsika amin'izany? Inona kosa no valiny zany fanomezan-dehibe omen'Andriamanitra antsika izany? Paoly dia miteny fa isaorana ny Andriamanitra izay manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Ny andrasan'Andriamanitra amiko ry havana, ny andrasany aminao dia izao: misaoran'Andriamanitra amin'izay rehetra nomeny anao, misaora amin'ny zavatra rehetra, fa indrindra misaora noho ny amin'ny fandresena izay omeny anao amin'ity anio ity. Ry havako malalo amin'ny tompo, tena faran'izay sarotantsika ray aman-dreny amin'ity resaka fahalalam-pomba ity, ary tena tsara zany, ary zany no tokony hitazana ny taranakitsika. Indrindra moa fa hoe mahazo zavatra ka misy manome zavatra, raha miraikiraiky ao anao mbola falifaly eny dia mbola ho izy hoe qu'est-ce qu'on dit, fa raha elaela ianao dia efa mandeha ilay zavatra. Tena sarotantsika ray aman-dreny raha tsy mahay misaotra ny zanakitsika. Fa izaho sy ianao ry havako, noho ny amin'ny famonjeny Kristy sy ny fandreseny, mahay misaotra ny tompo tokoa vetsika. Efa misaotra ny tompo tokoa vetsika ry havako, satria mihoatra lavitra noho ny amin'ny fanomezana omeny dada sy neny, na omeny ny olona tsikany ny fandreseny Kristy, na tena tiany zany dada sy neny. Sisy dada sy neny anakio faty ambony azo fijaliana ho an'ny zanany, fa i Kristy ry havako, izy rery ihany no nakio faty ho asy ianao mba tonga anao mpandresy. Ka amin'izao sisy zao aza mitanondrika intsony, aza kivikivy intsony, aza manakio resy intsony amin'ny fiainanao, fa mahaiza misaotra an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, tsy amin'izay verina ho tsara ihany, tsy amin'izay mety fanomezana mahafaly ianao, sy amin'izay andrasanao ihany, fa amin'ny fotoana rehetra, amin'ny trangam-piainana rehetra. Ary Paoly rehefa nilaza an'izany hoe misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Mahaiza misaotra an'Andriamanitra ry havana, fa lehibe loatra ny nataony antsika, arariny sitsiny loatra raha mahay misaotra azy. Ty Jesosy tsy hanongo anao izy, na hikapoka anao izy raha miraikiraiky anao amin'ny fisaorana azy, fa manana faharetana ny tompo. Fa nefa kosa ry havako, matoa izy mampita aminao amin'izao afatra zao amin'izao anio izao, dia mahatsiaro izy fa tsy mbola manara-penitra ny fisaoranao an'Andriamanitra, tsy mbola araky ny tokony ho izy ny fisaoranao an'Andriamanitra. Samy mamisavisa ry havantsika hoe firy taona moa tsika izao, samy mba milaza ny taonany ao an-tsainy ao daholo, na ny ankizy na ny lehibe na ny tanora. Mba firy zay ny fitahiana sy ny fahasoavana izay nomen'Andriamanitra anao, firy tamin'ireny ny nahafaly anao, firy tamin'ireny ny nahasositra anao. Mba impiry anao zay no nahay ny saotra an'Andriamanitra tamin'ireo fahombiazana izay netiny nampandresy anao, na dia tsy mendrika izany ary ianao. Impiry anao nahatsiaro an'izany ry havako, impiry anao no nivavaka ny saotra an'Andriamanitra noho ny fandresena vitany Kristy ka omeny anao, na dia tsy mendrika ary ianao. Impiry anao no nanao amin'izany. Raha efa fanaonao zany ry havako, dia hoe ny mpanabe hoe tsara fa tohizo, isaoro mandrakariva Andriamanitra amin'izay rehetra ny tantanan'ny fiainanao, na indraindray ara heverinao fa tsy arak'izay eritreretinao. Fa raha mbola tsy manao an'izany ianao ry havako, raha mbola tsy mahatsiaro misaotra an'Andriamanitra noho ny fandresena vitany Kristy ka omeny anao, antso anao zao tenin'Andriamanitra zao, mbola tsy tara an'io, tapao ny hevitrao, atobo zao an'io zao ny fisaoran'Andriamanitra, fa lehibe tokoa ny fitantanan'ny tompo ny fiainanao. Fa raha mahay misaotra an'Andriamanitra anao, tsy an'io ihany ny tompo no ampandresy anao, fa amin'ny fiainanao manontolo, findrindra amin'ny fiavinany amin'ny rahony lanitra, dia atao amin'ny tompo koa ianao io mipandresena miaraka. Fa tsarovy ry havako, fa tena ny fiainanao mihitsy ny tian'ny tompo hisaotra an'Andriamanitra. Indray mandeha tao tokantrano, nangataka gote tamin'ny neny ty zanany. Neny eo mba ome gote kely aho, fa tena ohatrany tena elaela zay vao mirava androany. Ay, eny ary, mba mianatra tsara avy ianao izy neny. Mianatra tsara ary neny. Iny ary, omeko 500 ariary ianao. Neny eo, nga mahazo hamburgera tsony zany 500 zany, mba ataovy betsabetsaka e. Voatrinona mahazo neny 3000 ariary any, fa raha fa kely le tsotra be ary zany.
dia hoy ny be loatra zany anaka fa mbola misy zavatra maro ataontsika amin'ity volany ity indro 1500 ariary dimanjato sy arivo nomeko anao ataoviko ty dia niraisiny ty zaza moa sady sositra izy misaotra e nareo moa tsy mba manao an'izany ny ray aman-drenitsika fa misy anefa riavana amin'olona manao tahaka an'izany misaotra an'Andriamanitra amin'ny vavany ihany izy fa tsy fahalo ny fony satria izy mieritrerety tokony betsaka no toy nomena riavako malalo amin'ny tompo ny atao hoe olona mahay misaotra an'Andriamanitra sy ny vavany ihany no misaotra an'Andriamanitra fa ny fony ny saina ny fiainany manontolo dia mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ka hita misaotra an'Andriamanitra. Andriamanitra mandinika ny voson'ny fony Andriamanitra ivavahitsika tsy azo fitahana izy tsy azo hoe tsy arana velatsy izy ko rehefa misaotra an'Andriamanitra amin'ny vavanao ianao dia ataovy amin'ny fonao sy ny sainao manontolo zany fisaorana an'Andriamanitra zany fa zany mahafaly an'Andriamanitra ary tsarovy riavako fa ny olona zay tena mahay misaotra an'Andriamanitra dia olona tena miorina amin'ny finoana izy ary zany finoana sy fitiavany an'Andriamanitra zany no entiny manompo an'Andriamanitra amin'ny androm-piainany manontolo. Ny olona misaotra an'Andriamanitra izany dia olona miasa sy miasa an'Andriamanitra ary zany foana ny ambaran'ny mpitarika izy mitarika fampopo vavana izy ka tonga mirakitra le tonga eo amin'ny fotoana aritsika zay nehotsika amin'ny endrika hita maso ny fisaorantsika an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny rakitra fa tsy ny rakitra ihany fa ny fiainanao manontolo riavako tian'Andriamanitra mba hisaorana azy. Zany no mahatonga ny Paoly apôstôly mbola iantso eto amin'ny 9:50 manao hoe ko amin'izany raha malalako dia miorena tsara aza miova ary mahefabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanaina ao amin'ny tompo. Ny olona zay mahay misaotra an'Andriamanitra riavana dia mahatsiaro zany hoe zava-dehibe ny fiorenana amin'ny finoana ary ny fanatanterahana ireo asan'Andriamanitra dia ny tompo tokoa ny riavana mba ombantsika rehetra andraisantsika hivelomantsika ary hisaorantsika an'Andriamanitra ny fanomezana dia ny fandresena omeny atsika ary anisan'ny fisaorana an'Andriamanitra ihany koa ny fizarantsika izany amin'ny hafa indrindra ihany koa dia an'Andriamanitra ny mivoninahitra fa ny fandreseny kosany ho amintsika rehetra. Amen.
aorinan'ny vavaka fangatahana ry avako dia anao ny anjara irana izy ireo miantoko-pirana Ambavahadimitafo ivavaka isika. Iombonana indrindra Jesoa ny afatry ny apôstôlinao masina izay mitona ny mpino-tany Korinto isaotra sy anome voninahitra anao noho ny amin'ny fanomezan-dehibe izay nomenao anay dia ny fandresenao Kristy, ny fandresenao ny fahafatesana, ny fandresenao ny fahotana, ny fandresenao ny fiatsaram-belatsia indrindrindrindra. Kondretra izay Tompo, manatsotra ny tananay, manokatra ny fonay andray izany fanomezan-dehibe izany. Ary indreto izay Tompo, manavao indray ny fanoloran-tenanay isaotra anao sy taona ny afako mba isaotra anao noho ny amin'izany fandresen-dehibe izany, ka tsy ho zahay ihany no hivoaka mpandresy noho ny aminao Kristy, fa ny ankohonana, ny fianakaviana, ny mpiara-mianatra, ny mpiara-miasa, ny mpiara-monina, ny mpiray tanorazana, ny mpiara-mivavaka indrindra dia samy iainy izany fandreseny izany, koa misaotra indrindra Tompo. Tompo, tsy misy miafina aminao anefa fa amin'izao ora sy fotoana izao ihany koa dia misy izay ao anatin'ny tsy fahasalamana, ka indraindray tsaro no faharesena izany. Misy ny azo pahoriana ka mitanondrika, ary tsy vitsy izay mbola manana olana tsy mbola voavahany mandraky tiany androany. Tompo Andriamanitro, ianao ilay vahaolana, ianao ilay fanandresan'ny fahafatesana, ianao ilay fananasitrana olona maro ny amin'ny finoananao Kristy, ampioreno amin'ny finoana izahay, na izay atao tranonao izany, na izay any amin'ny isa-tokantrano, indrindra fa ny any amin'ny toeram-pitsaboana, mba samy mivoaka mandresy amin'ny karazam-pahafatesana sy karazan'olana izay setrainay. Tompo, fantatrao koa nefa ny amin'izay fikasana ty anatinay fa nihina samy hafa raha sitraka ao Jesoa, mba ataovy mifanojo amin'ny sitraponao ireny. Kanefa aoka tsy ny sitraponao ny atao, fa aoka ny sitraponao satria ianao ny mahalala ny mahasoa sy mahatsara anay, fa ny fanirinay Jesoa, na amin'ny mora fa indrindra amin'ny sarotra, na amin'ny akaikina amin'izay mbola fotoana lavitra ho avy, ataovy tsapanay fa itoanilanay ianao, ary mampandresy anay mandraka riva sy mandrak'izahay. Tompo, amin'izao vanim-potoana ivavahanay izao dia maro ny ao anatin'ny ady any rehetrarehetrany, karazana ady maro samihafa ny velatra manerana an'izao tontolo izao afafan'ny Satana. Tompo, ianao koa no omba azy ireo ka tsy ho fandresena amin'ny fitaovam-piadiana no ireharehanay zanak'olombelona, na fandresena amin'ny alalan'ny vola aman-karena, fa mba ho fandresena noho ny amin'ny finoana, fihavanana, fifamelan-keloka, satria izany Jesosy no angatahanay eto amin'ity firenena ity, manomboka any amin'ny filoham-pirenena ka hatramin'ny ankizy madinika indrindra, fa manerana an'izao tontolo izao mba ho fiainana ny fihavanana ny fiainanay, ho fivelomana ny fandresen'ny finoana sy ny famelan-keloka tahaka ny nataonao Jesosy. Misaotra anao izay Tompo, eny misaotra anao noho ny amin'ireo fitahiana maro izay nomenao anay, taon'ny fitahiana izay nomenao ny antoko-pirana Ambavahadimitafo ka nazahoany zava-maneno tendrena entina manome voninahitra anao. Ianao no anambina azy ireo, anambina ny fiangonanao mba ho tenao fitaovana tokoa izany, hitomana olona maro hivoaka mpandresy, tsy amin'izao fiainana izao ihany fa ohatrany any mandrak'izahay. Mivavaka izay Tompo an'ireo mpanomponao rehetra izay manana zara fanompona, indrindra tao anatin'ny FJKM manomboka any amin'ny filoha ka hatrany amin'ny ankizy madinika ireny amin'ny isam-pitandremana. Mivavaka izay Tompo indrindra ho an'ireo izay efa nanao fanekena teo anatrehanao, indrindra fa ny loholona sy ny dekona, ary tsy ary tokoa fa ianao Tompo no nifidy azy ireo, ary nanolotra azy ny fandresena ka mba tianao koa izy ireo izary izany fandresena izany. Mba ambinao amin'ny fandresena tokoa Tompo ireo dekona sy loholona eto amin'ny fiangonanao, ary tsy ny dekona sy ny loholona ihany fa ny mpandray ny fanasan'ny Tompo rehetra,
ny sampana sy ny fikambanana ary ny asa rehetra ny vahoakanao manontolo ka na inona izay mety faharatsiny zao tontolo zao ampio zay tompo mba hitondra ny fahatsaranao ka mba ho fiangonana fanasina sy fahazavana hitaona olona maro anaradianao Jesosy iombona amin'ny fandresenao dia tiana tompony ampiombo zao vavaka izao amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe tonga ny favakanao atao amin'ny sitraponao ity atahany takony ny andany mihoana ny mianana sasao anay ary namelany elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary zay mitondanay amin'ny fangavana mamalafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny helo ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Oh
Isaorantsika ny tompo ry avako ny fahatotosanyzao fanompom-pivavahana izao. Aorinan'izao fanompom-pivavahana izao dia manasantsika fanasan'ny tompo rehetra iara iombona tapatra amin'ny tompo isika. Ary isika diakona sy lonina solotena ny sampana mpihevitra raha kosa izy fiheviana raha fohy aorinan'ny fiarahantsika miombona tapatra amin'ny tompo amin'izao anio izao. Ny hira faraka amby 700 ary avako ny ataontsika indrindra ny voalohany sy ny faefatra ao impitsanganana nanaovana izany. Iara mitsangana ianareo. Raisanao ry avako ny tsodrano zay tolotra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy tompontsika manao hoe ary Andriamanitry ny fiadanana izay nitondra an'i Jesoa tompontsika ilay mpiandry ondry lehibe hiala amin'ny matoka mitondra ny rano fanekena mandrakizay izy ny hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay kasitrahana eo masony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy ho azy any amin'ny voninahitra mandrakizay amen. Petraka anareo rivavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra irery anany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.